manoloana amin'ny vaovao seho tamin'ny gazety anankiray mpiseho isan'andro a tamin'ny fahinamtoakolo volana avilia zay misy fitaraina amin'ny vahoaka ny volobe komily rana modilazana distrika tomasina faharoa dia tsara ihany angamba mitondra fanazavana misimisy mahakasika ny zavatra zay voalaza tao anatin'ny gazety mpiseho isan'andro io a teo ihany koa ny aina manjery zay namoaka ny vaovao io a fa raha mahakasika amin'ny zavatra iny rehefa tena nataonay fanadiadiana dia tsy mifokotany volobe no voaresaka anatin'iny aloha fa mifokotany lomboka fokotany lomboka io zany a mbola eo amin'ny 7 kilometra avy eo amin'nysafana ny volobe zany a no misy ny fokotany lomboka io manaraka zany a voatery tao anatin'ilay gazety mpiseho isan'andro ihany koa fa ny tenanay sy ny solombavam-bahoaka voafitika anatin'ny distrika tomasina faharoa no tonga tany nanasan'ireo vahoaka reo tsy maintsy hiala amin'ny toerana eto dia manambara zahay fa tsy tany velively zay tamin'ny daty io ary rehefa nataonay koa ny fanadiadiana sy nyireo kompomary rehetra dia tamin'ny datiny zoma 7 aprily no misy nandeha tany misy tokoa ny fandehanana tany zay nahitana investisseur monicien tany rehefa natao zany recoupement misy olona koa nandeha tany fa tsy zahay mirahalahy velively a no tany tamin'ny fotoana io tamin'ny datiny 7 avril io a azo polifoina fa teto atao masina ny tenako tamin'ny andro io a misy asa tsy maintsy nykarakarany mainka teto atao masina tany eto moa zany dia magnamafy an'izay teny lehibe ny distrika ny tomasina faharoa zay a ny tegnako manokana solombavom-bahoaka ny tomasina faharoa dia tsy tagny volobe na tagny eloboka ataoko hoe nanomboka rovolo agnatapo angambany fa ny andehanako farany tagny loboka de misy intrano mitranga atao amin'ntanànany loboka de noho ny fitarainana sy ny famonjena sy ny fanampinany reo travona regny de niangatagna ny tegnako niaraka tamin'ny zaky président zanakampelezana lomboka ary niseho gazety zany a ary hitampoko hitam-pirenena ny fanampiko ny toeragna iny zany fa raha mahakasika an'izany fahitagna nitondra olona mitranga na hoe nilaza fa tsy maintsy mialeto anareo a de tsy nitegnako velively na nylehibe ny distrika no ny teny an'izany fa de tsy ambaranay entohana zany orenimpoko orenindanitra fa tsy ny solombavom-bahoaka na nylehibe ny distrika ny tomasin'ny faharoa mihitsy a tany loboko zay naneo an'izay le fihetsika tahaka an'izany eto moa zany zay de miangavy a ho an'ny solontaigna zay ataoko hoe tomponantoko tamin'ny filazana iny fa indrindra ny ray aman-dreny agny Antananarivo a de tsara ina angambantsika mba mifagnatona na mifampiantso a raha misy ny tranga ino tahaka an'iregny mba tsy lazagna hoe ataoko hoe amaolo maventy atsika mba rary misy nitsy ny andraohatra fampiantso satria miveriko fa tsika rehetra dia samby ray aman-dreny ary samy milaza fa tia tanindraza ary samy mahavita ihany koa ny adidy masina ny tanindrazana fa raha mba misy zavatra tahaka an'iregny dia mba tsaraina angamba ny fampilaza sy fampiantso hoe ino moa ny vaovao agny amin'ny distrika ny tomasina faharoa mba hahafanay zany manazava fa zavatra tahaka an'iregny zany mety miteraka fanakorontana ary ataoko hoe toejavatra mampalahelo eo nyle izy satria itsika dia samby olo maventy ary samby tia tanindrazana ary samby sainay ihany koa mirehrehfa de mba nisan'ny olona ravita agnatin'ny tomasina faharoa tegnanay ka zay angamba ny mba fanambarana fa de tsarany fa presque ry anisan'ny tegna piay vahoaka zay tsy mbola misy ny fandavagna ny feom-bahoaka zay tonga taminay ka tsy nidinagna ampoerana ary nitadiavagna vaolagna ary anaovanay tatitra ihany koa isanambara tonga ampiafagna raha ohatra ka hitanay maso sianay tokoa zany tranga tahaka an'izany zany.